tompoko. Salama. Partie 70 000 ariary sa Coucou daholo ô! Tsara maka rendez-vous raha ohatra hoe tonga dia tianao ho Rapide izany a! Salut daholo! Ato amin'ny Revolution Beauty MDG indray a, misy ana androany, elaela tsy mifankahita fa ato indray tsika androany a. Coucou ny avy any Maurice. Efa mahitsy kely eny moa. Ao ah, mahitsy kely moa. Zao moa. Revolution Beauty MDG Ambatomainty en face ny Jovena. Comme d'habitude ny fandokoana volo a, ny fanaovana hoho, jerena Aiza! Coucou daholo! Ça va! Mandefa MP ho an'izay mila prix a! Personnalisé daholo a! Ny devis a! Karakaraina tsirairay avy nareo a! Ato amin'ny Revolution Beauty! Nanao coloration indray izay androany a! Ohatran'izao ny vokany. Ho an'ny rehetra izay nahita an'ilay izy a, dia io ilay couleur a. Hitantsika amin'izao ahoana ny fahitanareo ny fiovana. Manja a. Eh, misy lokoina ny. Bye. Misotro. Coucou. Kay, 600 vues tsika. Ohatra mbola tsisy vue be dia be ohatr'izao a. Oy! Tsy nisy tao anatin'ny 60 taona. Ny hamanjana mitohy foana. Ny volo tsy maintsy lokoina, ny hamanjana tsy maintsy atao. Hello, how are you? Fine, thank you. And you? Isaorana manokana ny natao voyage satria dia tena nisy voyage tokoa. Nandeha voyage foana izay a. Tsy hitanareo anie izay tany Foule Pointe iny a, niaraka tamin'ny Nathan Voyage izay tamin'ny Mipoaka izany vue-na direct izay, izay aho vao mipoitra nandritra izay fotoana fohifohy lavalava izay a. Tsy hiteny betsaka ankoatran'ny pub izay ataoko an'ireto olona mamiko be ireto dia ny Revolution Beauty Ambatomainty en face Jorena. Misy parking amin'ny 6 maraina ka hatramin'ny 6 hariva dia raha ozinareo hoe mbola hijanona nareo hanao retraretra dia tongava fa manana équipe zareo a. Tsy miandry ela be aho satria be da be mihitsy zareo a, sady mahay be daholo. Ny couleur blanc doré natao clair clair kokoa indray izy teto a, fa style mihaja be foana, tsy miova. Dia manome fotoana anareo a. Sady efa ho avy indray fety zao a. Efa ho avy be a. Ny manao coloration zareo a. Produit azareo tsy le fatanitany tsy le siglo ana 800 reny a. Fa tena tsara be mihitsy mampiasa GKR zareo a, mampiasa Pharmavita zareo a, mampiasa Olaplex zareo ho an'ze volo somary fragile, manao botox zareo a, manao lissage brésilien zareo a. Ah, tena manao retraretra zareo, manao faux ongle zareo a, ohatran'izao zao ny hoho nataoko androany a. Dia zay dia mandefa MP a, dia maka devis ho an'ny handoko volo a, manao pack mariage ihany koa zareo a, dia ohatran'izao ilay hoho, ohatr'izao. Dia ho antsika rehetra izay handalo ato amin'ny Révolution Beauty a, afaka miankina tsara anie Meza e. Anisan'ny tena mampalaza ny Révolution Beauty zao amin'izao dia ny resaka lissage brésilien, ny lissage tanin, ny lissage inoara dia tsy ambakan'izany koa tena anisan'ny efa malaza be ihany koa amin'izao ary tena anisan'ny tena hoe max be izy ato aminay dia ny soin botox toy ity volo meza ity raha nantsikaritra nareo vao haingana kely nandoko volo Dia nefa raha hitantsika amin'le tahan'le volo an, atodintsika kely izy an, dia ho aseho anay anareo ohatry ny ahoana le volo an, tao anatin'izay fotoana nanaovana fikarakarana izay. Ie! Tsisy simba mihitsy le volo an, tena tsara tarehy be ry reto a, jerenareo. Dia ho antsika hoe maniry ny hanao soin botox an, dia à partir ny 70 000 ariary ny soin botox raha toy ity volo meza ity ny volonao an. Dia afaka tonga ianao dia manantona mivantana aty amin'ny Révolution Beauty. Raha ohatra moa ianao hoe tsy te hilahatra dia afaka tonga dia maka rendez-vous avy hatrany ianao a, dia raisinay avy hatrany ihany koa. Tafiditra ao anatin'izay ihany koa ny ny resaka coloration izay efa anisan'ny efa nahafantaranareo anay hatramin'izay a, dia ny coloration JKR dia miandry anareo izahay a, tongava. Ato amin'ny Révolution Beauty Ambatomainty en face Jovena ny toerana misy antsika. Manararaotra an'le vue be da be aloha dia mba hanao pub kely a. Misy vacances de Pâques natao voyage a, 18 au 25 avril any Tuléar a, dia Manambato a 19 au 22 avril. Vacances indray zany a, ato ambonin'ny Révolution ihany nareo no mandeha. Dia raha ohatra nareo manao réservation ka miteny hoe Meiza a, dia amenay réduction. Ao a! Lasa tsika, lasa tsika, lasa tsika sady manao manja be tsika no mandeha vacances miaraka amin'ny Natao Voyage. Nisy efa nahazo ny anjarany tany tamin'ny Le Paradis Commence Ici a. Dia zay fa mankasitraka antsika rehetra rehetra manohana, misaotra betsaka fa mafy be a. Anisan'izany Revolution Beauty sy Natao Voyage izay teo foana ho anah dia iny koa fa tamy ho an'i zareo a. Dia ndao a hifanohana, ndao a hifamelona. Dia ndao hoa hiara tafita fa rehefa tafita ianao dia tafita za dia tafita tsika rehetra rehetra. Zay fa bye bye daholo. Ao daholo a! Ho asiantsika promo a satria hainareo ho avy zao ny Pâques a, dia ho asiantsika promo lissage a, misy ny promo a coloration a, dia aza misalasala manatona a. Photo réel tsisy filtre ny antsika io a, io ny résultat ny coloration a, tsisy simba mihitsy ny volo na ny kely ary tsisy hoe nanao coupe teo fa tonga de hoe ndao hanao coloration a, ndao avoakantsika le art, ndao avoakantsika le tena hoe fahamanjana be a, de hitantsika amin'izao hoe tena hoe waouh, tena hoe niova tanteraka Meza de ho anareo ihany koa misokatra ho anareo rehetra izahay ato amin'ny Révolution Beauty Ambatomainty en face Jovena ny toerana misy anay. Raha ohatry nareo moa hoe liana hanantona aty aminay, misy parking ny toerana misy antsika ary ny mampiavaka ny Révolution Beauty aloha dia hazavaintsika eto a, fa izahay dia misokatra lundi jusqu'à hatramin'ny dimanche amin'ny enina ora maraina ka hatramin'ny enina ora hariva. Ao daholo a, tsy mbola nisy izany hoe 2200 vues izany a teto amin'ny Révolution Beauty fa Noho ny asa tanana, noho ny zavatra hoe tsara dia fantatra hoe tianareo ilay izy dia narahanareo ilay izy a. Dia Miandry anareo zahay ato amin'ny Révolution Beauty Ambatomainty a, en face Jovena ny toerana misy antsika dia hitantsika amin'izao ny résultat. Ahoana ny fahitanareo azy? Zao izy zao. Zao izy raha mirirana, zao izy raha misipirana. Dia miandry anareo zany a izahay. Aza adino rehefa avy eo fa mivoaka ny publication misy ny remise na coloration, remise na soin botox, remise na lissage ao anatin'izay rehetra izay. Asiana Efa jeu kely. nandeha le jeu, efa nandeha le jeu, iza nahita an'le couleur? Le couleur blanc doré jereo anaty ana. Sa ataontsika jeu direct? Ao ary e. Ok, reto a Révolution cosmétique. Ah, sérum intense ny Révolution Beauty Cosmetics a, dia omenay anareo maimaim-poana. Ohatran'izao ilay izy a, menay a, cadeau a, ohatran'ny ahoana nanaovantsika anazy? Ohatran'ny ahoana tianareo hanaovana an'ilay kilalao a? Inona nataontsika kilalao Kira vidinareo ato anankitelo? aminay a dia 50 000 ariary nefa omenay anareo zany reto karazana sérum telo reto a valeur na 150 000 ariary dia nareo afaka manome sondage hoe ohatran'ny ahoana ny kilalao tianareo atao a hanomezana anareo an'ireto satria efa handeha ihany koa mais za fa sendra lasa Ye, miandry nataontsika anareo ty. publication angamba ny kilalao Zay ve? tena mety. Nataontsika publication amin'izay tsy miangatra. Zay. Ay. Dia mankasitraka antsika Dia rehetra. mankasitraka antsika rehetra rehetra dia misaotra antsika vehivavy izay tsy mahay mitana micro. Zay a, dia bebe daholo ho avy ny kilalao a, sérum telo be izao no azonareo a, ao anatin'izay loko izay a. Dia zay, mankasitraka antsika rehetra rehetra, dia mirary soa, dia tongava aty amin'ny Revolution Beauty. Dao. Ao daholo ve isika mpanaraka ny Révolution Beauty? Aza adino fa ao anatin'ny fotoana mipaka dia hamoaka remise coloration sy ny remise lissage izay ary ny botox ihany koa ao anatin'izay. Dia ao anatin'izay ihany koa fantatritsika hoe ny 30, 31 natao andro tsy fiasana dia vao may asiantsika tena remise mipoaka be ao anatin'ny page ao fa abonneo ny namanao, inviteo ny namanao izay ny page fa ho avoakantsika izany promo izany. Mankasitraka antsika rehetra tamin'ilay 2300 vues a, tena hoe ao anatin'ny hoe angamba ny ataoko hoe 5 minutes fa tena anisan'ny hoe tianareo le asa tananay a dia nomenareo anay zany anisan'ny tena hoe mampitombo anay ihany koa moa zany ao anatin'ny resaka abonné sy ny client sy ny vue ho an'ireo izay mbola tsy nahafantatra ny Révolution Beauty moa zany dia mazava ho azy lasa tsy maintsy hanaraka anay noho ny asa tanana nataonay. Dia izay no anaovanay mandra-pihaona anareo aho satria moa zany fantatra mbola be da be ny asa mbola ho atao mbola handray coloration aho dia hivoaka ny publication aho dia arao ary afaka fotoana fohy. Izay ary fa mandra-pihaona daholo.